Teheteako mafy lasa mafaitsy, enga ho raiky raho, Nandinikazo raho te hitagny ilavitse rehe, tiako vata'e rehe. Tango hoe manigna azy raho oly mino lasa gaigy raho tsy maintsy azo. Tango hoe manigna azy raho. Irehaky telefôny tsy ampe. Iarimo efa sosotsy ty foko e tsy mahita azo. Ka mbo tsy fitiavagne raho satria lavitra azo. Iarimo efa sosotsy ty foko e tsy mahita azo. Ka mbo tsy fitiavagne raho satria lavitra azo. Ny lasako avao naombiomby e, satria foko tea raho hatoka omby maligny. Isakaly raho tsy azondro, efa zatranao anaty lakoro, marary mamanine. Tango hoe manigna azy raho moly e, mino lasa gaigy raho tsy maintsy azo. Tango hoe manigna azy raho. Irehaky telefôny tsy ampe. Miarimo efa sosotsy ty foko e tsy mahita azo. Ka mbo tsy fitiavagne raho satria lavitra azo. Miarimo efa sosotsy ty foko e tsy mahita azo. Ka mbo tsy fitiavagne raho satria lavitra azo. Iarimo efa sosotsy ty foko e tsy mahita azo. Ka mbo tsy fitiavagne raho satria lavitra azo. Iarimo efa sosotsy ty foko e tsy mahita azo. Ka mbo tsy fitiavagne raho satria lavitra azo. Iarimo Eny ary an, faly miarahaba antsika amin'izao harivarivan'ny andro zoma izao an, zoma magnifique raha izay ny andro ilazana azy an. Vaovao roa na telo no resahantsika eto an, dia avy eo tsika miditra vaovao roa na telo izany no resahantsika e, no adidintsika eto ary ho resahantsika eto. Ndao ary an, ia no hira anankiray tsika dia avy eo tohizantsika ny fandaharana. Ndao ary. Aza miala an. Somary reradreraka ny havanao. Wada Youngs an, manamory taloza izy mitsam. Ndao ary. Dédicacé Mão Zamurancela. Applaudissez les prêches du bagarrier. C'est Samy le saucier qui fait la sauce. Rich Kutunaba, Madagascar. Mon amour taloha, mon amour taloha. Tsotra velona akory f'enao tsy niatralako zao. Fanokisako enina ngekoranao ka nanam-pinoana. Nilaozanao za fa tsy very. Alala, alala, Alexa, alala, alala, Alexa. Fitiavana tsy ramana, tapatapaka lava. Fifidianana kadoko, resto, fistava. Mon amour taloha, mon amour taloha. Tsotra velona akory f'enao tsy niatralako zao. Fanokisako enina ngekoranao ka nanam-pinoana. Nilaozanao za fa tsy very. Alala, alala, Alexa, alala, alala, Alexa. Sempotra mafy miazakazaka mitsoka lava. Sempotra mafy aminao miasisika nefa tsy anao. Sempotra mafy anao velasiko mihitsy semporinao. C'est pourquoi moi pas retourner. L'amournao, l'amour. Machine à calculer, fait teacher. Mon amour taloha, mon amour taloha. Tsotra velona akory f'enao tsy niatralako zao. Fanokisako enina ngekoranao ka nanam-pinoana. Nilaozanao za fa tsy very. Alala, alala, Alexa. Alala, alala, Alexa. Tu as perdu l'occasion de t'offrir une belle venir là. Ah, je t'ai maudit toute l'amour du monde, espèce de mangeur de cœur. Toute la misère du monde va tomber sur ta grosse tête là. Eh, Matala, laisse-moi tranquille. Maera tianao e, maera tiantsika. Sady tsy ela tarignesa izy fa misy zavatra mandeha aminao, misy manafinaka zay baka manam-pitiavana aminao, mikoragna aminao izy fa tsy masaky na senza. Oh, mahita anao mimoe, mahita anao mandy, mahita anao mitera ngatave fitiavana anao fa tsy voaregle maty aminao izy anao tiane viavy. Oh, ary tsy sangisangy tiane viavy isaka izy mahita anao fona azy mitombotombo mare zay no izy tamina amina, zay no izy tamina, oh, zay no izy tamina magneva madamina viavy, zay no izy tamina, oh, zay no izy tamina, zay no izy tamina izy kopare aleko an-trano. Anao ndraiky aza matato fa ko manafinaka zegny tsy olo mpavandy izy tsy ankale fakanao fa hikarakara sy ankatia anampita izy lalay misy jery tsy coureur de jupon resaka fagnajagna vady izy mahazo champion ty koragna fa teritery teritery aminao inga anao tegna tiako mary mahita anao mandeha, mahita anao sexy, mahita anao mifiliny tela izy tsy nady olotrinao tsara na tsy magnano rouge volagny aminazy izy anao tiane viavy. Oh, ary tsy sangisangy tiane viavy isaka izy mahita anao fona azy mitombotombo mare zay no izy tamina amina, zay no izy tamina, oh, zay no izy tamina magneva madamina viavy, zay no izy tamina, oh, zay no izy tamina, zay no izy tamina izy kopare aleko an-trano. Anao zegny viavy ko miaraka aminazy sera gâté, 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 tsy ataony somasoma, tsy ataony sipasipa fa anao ataony vade, vade, vade tsao za ataonao mavandy amia rendez-vous ia tiako agny amizay izy mikoragna andreo izy mbola tsy manambady célibataire ary bôgôsy fa tsy mipoera. Fa lela karakara koa mba lehilahy zany e. Ah, karakara za fo fa izy bôgôsy hely. Ambara za famboasana anazy, fandehanana anazy, fimoezana anazy. Karaty fandanana anazy, karaty fandanana anazy, karaty fandanana anazy. Karaza amboasana anazy, karaza amboasana anazy, karaza amboasana anazy. Anao tiane viavy. Oh, ary tsy sangisangy tiane viavy isaka izy mahita anao fona azy mitombotombo mare zay no izy tamina amina, zay no izy tamina, oh, zay no izy tamina magneva madamina viavy, zay no izy tamina, oh, zay no izy tamina, zay no izy tamina izy kopare aleko an-tragno, aleko an-tragno, no e aleko an-tragno, aleko an-tragno, oh, no e. Mes respects au grand Siliva Christophe, l'élu du peuple. Et là-bas, on est dans l'arrangeur. Dites-nous que monsieur le ministre, monsieur le PDG, Sosera Koumoué. Merci. Écoutez. Ok. Voalaza amin'izany hira izany nga Tinoka, nga José Rakotobe, PDG. Ah, miarahaba antsika ato, faly miarahaba antsika rehetra, poa-tsatroka tompoko araka ny mahazatra. Ny solomaso tsy miova intsony f'efa najanona le ankiray. Miarahaba antsika ny avy any Ihazolava, satria misy olona hatrany Ihazolava zany mino antsika. Any amin'ny faritra aiza ve tompoko no misy an'izany? Andriamatoa Rabenjamina Francis, Ambarakaly ombilahy. Izy indray dia tena présent foana, ary ny ahafantarana azy dia izay le Ambarakaly ombilahy zay, ary tsy miteny izy fa dia ao izy, tsy manoratra izy fa dia Ambarakaly ombilahy zay. Ambarakaly atsika aby, akory aby tsika e, manahoana, salama aby va tsika zay? Hiresaka ny malaza aloha amin'izao fotoana izao dia ny resaka hoe governemanta frantsay. Tonga dia fanontanianareo hoe inona no mety hampiova an'io amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara sy ny La Frantsa sy ny fandehany rehetrarehetra eo zany. Zay no tonga dia anontanian'ny olona, ary ahoana moa fa dia maika mamaika azy ny Malagasy. Ary azafady an, vetivety fotsiny, de manontany izy, normal be zany, fa nefa na izany na tsy izany misy zavatra ihany mampagaga amintsika zany hoe ahoana marina ary tsika Malagasy ty an, ohatran'ny eritreretina hoe miavona nefa toa tsy miavona, miseho matikambo nefa toa tsy manana an'le zavatra entina anaovana ambo akory. Tena hoe tena ohatran'ny hoe le fanontaniana zany manembatsembana indraindray hoe qu'est-ce qu'on peut attendre, qu'est-ce qu'on peut espérer de ce nouveau gouvernement français? C'est comme si raha ohatra zany tsika de indrindraindrindra ny tena maka de reto le olona le alors on va dire hoe souverainiste e. Personne n'est contre le souverainisme, fa misy olona de ohatran'ny hoe karazany misy excès de zèle zany, misy analyse tsy mitombina, fa zavatra hoe hitanareo fa na za ary manazava an'le izy sahirana, satria le tsika zany ara tsy mbo manana zavatra hoe mba tena hoe misy dynamique mandeha amina zavatra logique et cohérent, à des trucs cohérents et logiques en même temps pour qui puisse créer une certaine dynamique qui mène vers le développement, les relations pérennes, durables, constructives, gagnant-gagnant. Fa ny atsika misy zavatra kely eo anelanelany eo, de selon ny humeur, selon ny paozin'ny masoandro na ny paozin'ny na volana zany, hoe il y a une bonne partie des intellectuels malgaches est un peu, une bonne partie tsy est un peu lunatique, girouette zany, hoe en fonction ny rivotra, hoe ary ndray ny rivotra de lasa re ka tsy mipetraka zany le fanontaniana hoe mais qu'est-ce qu'on espère, qu'est-ce qu'on attend, inona baina ny mety mba hampiova an'io, ino izy teo io, ny tombontsoa azo amin'io gouvernemanta frantsay io vaovao io amin'ny Madagasikara? Sahirana be ianao hamaly an'izany, satria izy anao hoe aiza ihany sahirana, sady hoe tsy te hi-vexer olona koa ianao satria manaja olona ianao, fa raha ny tena marina de olo te hamaly ianao hoe mais désolé hein, Madagascar n'est pas le centre de la terre, encore moins le nombril de la terre, pour que bon, tout de suite après les gens ils vont penser hoe ah, inona ny intérêt an'i Madagascar amin'ity le gouvernement ty? Non, c'est pas ça, c'est à nous-mêmes de créer, c'est aux Malgaches de créer leurs opportunités et convaincre les uns et les autres, mais sans ino ty izy teo, rehefa tsy anananao le capacité de négociation, de convaincre les uns et les autres, on est foutu hein. Vous, je veux dire hoe very tsika amin'ny catéchisme. Ohatran'ny manana tendance tsika zany hoe lasa manana caractère providentiel le fiovan'le providentiel fa tsy hoe présidentiel, manana caractère providentiel le fiovan'le gouvernement. Ary ohatrany hoe le fanontaniana ohatran'ny hoe sady manantena no raha ohatra tsisy antenena de avona ny valiny. Ohatrany hoe c'est un peu gênant zany à la limite ka. Rehefa mametraka an'ireny fanontaniana ireny de tokony miverina amin'ny tena ny fanontaniana hoe: mais inona moa no tena andrasana amintsika Malagasy? Enao manontany indrindra hoe aha, inona moa mba zavatra nataoko na contribution nataoko tao anatin'izany atao hoe firenena malagasy zany, ankoatran'ny hoe ny sasany zay mikritika fotsiny mais jamais de solution? Satria indray andro zay nanao publication ino tsara, nanao publication indray andro zay na isika vahoaka raha dia tsy mahalala ny zavatra tokony ho ataotsika, hoe nataoko tsara mihitsy hoe quand il s'agit de critiquer, tout le monde est présent, que ce soit l'opposition ou même les gens qui font partie de la ino ty izy teo du pouvoir, sinon de la majorité présidentielle, parce que leur critique se situe au niveau de ino ty izy teo any amin'ny coulisses, any ambadika any nareo mifampikritika, de avy eo raiky fandrombo de fantatry ny vahoaka ihany fa ny opposition mikritika publiquement. Mais maintenant, quand il s'agit de donner des solutions hoe andao ary tsika fifampidinika mitady vahaolana am'ity firenena ty, tsisy hita ry zalahy, tsisy hita daholo. De inona ozy izy nareo rehefa ataoko zay publication zay a, olona ray na roa no nanoratra teo. Tsy fantatry reto olona hoe ty zavatry ty ny hoe karazana sondage d'opinion zany, hoe tsapan'le Malagasy zay fa le fitondrana an'le Malagasy, na ho an'ny mpanao politika na ho an'ny mpitondra. Tiako mpanao politika io zany le mpanohatra, le mpitondra dia ohatrany hoe tsy tsapan'le Malagasy mihitsy zany hoe rehefa hoe avy ianao zany mikritika na mitsikera zavatra ray dia tsy maintsy mitondra vahaolana. Zay natao hoe olona siantifika izay ny tena atao hoe mpanao politika, fa tsy lany andro isan'andro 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 mikritika fa miandry any le olona aiza ihany e, aiza ihany ny vahaolana atolotr'ireto mpanao politika reto? Satria ny zavatra mitranga de zao: niza niza mitondra de miakatra ihany ny vidin'entana, niza niza mitondra de miakatra ihany ny vidin'entana, niza niza mitondra de memijotso foana ny ino ty izy teo ny pouvoir d'achat na ny fahafahana ino midika zany amy teny gasy livrable. Mba omeo kely rahalahy fa adinoko le izy a, le fahafahana mividy na ny tahan'ny fahafahana amin'ny bon bref, le coût de la vie ne cesse pas d'augmenter zany e, et que derrière les gens s'appauvrissent à une vitesse vraiment grand V. Et c'est là où lasa le zany hoe le avy am'le mpanao politika mihitsy mahatonga an'le vahoaka lasa matory satria fanina izy enoana ka isaky makatsy atsimo de kritika, mahatratra avaratra de kritika. Le fitondrana koa moa ela be vao mitondra an'le solution, le mpanohatra koa tsisy manome hoe ity ny vahaolana fa hoe aleo mihina ny tady kirarony eo, aleo izy tonga anao. De raha ohatra ianao zany hoe ino ianao zany hoe ny intérêt miteny ianao zany hoe ny intérêt amy vahoaka ny zava-dehibe, de rehefa miteny an'izay ianao de inona ny amaizany la solution an'io e? Nareo koa ry voatavo miseho milay ohatran'zao fa tsy fantany mihitsy hoe il ne s'agit pas, la politique n'est pas seulement ny angalana seza fa ny ahafahan'ny vahoaka mahita anao hoe i le rangary iny nanome solution fa tsy nenony le rangary de zao zay me mahantra, i le rangary iny kritika fotsiny nataony fa tsisy vahaolana omeny de ho aiza zany le firenena. Misamy olona le zavatra, l'initiative de l'État. Tarde à venir. Parce que ny zavatra atao androany tsy tonga de vita androany. Jereo tsara zao ny zavatra nataon'ny Hery Rajaonarimampianina. Tamin'ny andron'ny Hery Rajaonarimampianina, inona ny opa tsy nahazo azy? Fa zao vao manomboka mivoaka aloha hoe ay, Hery Rajaonarimampianina nanao an'ity, afa-baraka tsika re olona. Hery Rajaonarimampianina nanao an'ity, oay tsika re olona. Ahoana ary zany atao? Mbola hopaina ihany ve? Amoahana vatapaty any? Zao indray zany lasa zay le zavatra miseho zany hoe ny fanjakana rehefa manao zavatra, c'est une ohatrany hoe manopa raha miteny an'izany, bombe à retardement ny effet, manana effet latent à terme le izy vao misy résultat, fa tsy tonga de tout de suite. Le vahoaka nefany reraka mihaino an'le critique à gauche, reraka mihaino an'le critique à droite, ampovoany, atsimo, andrefana, avaratra, atsinanana, fa tsisy mihitsy no hoe ity mba mitondra vahaolana. De mialatsiny aho fa normal be raha ohatra hoe tonga amin'ny fanjakana par hasard. Araky ny teneniko hoe raha ny expérience ananako dia nanomboka tany amin'ny taona 97 dia tsisy filoham-pirenena lany zany tao Madagasikara fa nahodina foana ny vato ny safidin'ny vahoaka. Le vahoaka koa moa tsy mahalala zay ambonin'ny tany hoe ity ny lalana nandehananay, de ty ny tokony tsy voaariny akory na ny safidiny ary, satria efa vahoaka mamo, efa vahoaka jamba, efa vahoaka hoe tena hoe tsy tena very e, orphelin, désorienté, tsy fantany ny lalana andehanany ary tsy hitany ny zavatra tokony ataony. Ka eo zany tsika am'izao fotoana zao de hoe mifamely amin'ny kritika atsy, mifamely amin'ny kritika areo. Ah, zay manao an'ity lalana ity, de ozy indray le anankiray hoe nga volanareo, de avy indray ny kritika gauche à droite zany, tena hoe tsy mba hoe mba mahafinaritra fa vita le lalana io, fa mba miezaka. De ny fomba fitenena zany, miezaky nareo fa efa tara e. Zany zao no tokony hamelezana an'izany, fa tsy hoe ieny fa na de fa tamin'ny jereo anie, tena za aloha zany a tsy hoe mandoka, tsy hoe mandoka, fa aleo mangina toy zay miteniteny foana. Za tsy miteny hoe miteniteny foana ny olona niteny hoe nga volanareo, tsy izay no tiako tenenina a, tsy any no tiako tenenina, fa ny tiako tenenina, misy mpanohatra hafa de miteniteny foana. Ohatra, tamin'ny andron'ny Ravalomanana Marc zao de hoe navita lalana be dia be izy ary navita pont be dia be. De nisy mpanao politika zay tena malaza mihitsy am'izay fitenitenenana foana zay hoe fa nga ny lalana mitondra vary na mitondra sakafo any am-bava? Nina nitady kirarony nametraka olona izy zao ny lalana rehetra eran'i Madagasikara, izy indray no mimenimeny potika ny RN2 Tamatave, tsisy ninona vita. Fa izy no nametraka an'io teo nga Ravalomanana. Zay le tiako tenena, tsy mbo hoe faly hoe aa mavita nareo fa tsy ampy e. Zany zao mitombina tsara zany, mavita nareo fa tsy ampy, vola be ohatran'izao nomena anareo, maninona ny alima daholo manao ny ankabeazan'ity zavatra rehetra ity? Ohatran'izay tokony zay koa zany am'izao fotoana zao, mavita nareo fa tsy ampy e, maninona no Rasoa daholo manao an'ity fanaovam-baolina rehetra ity? Mandeha ray fanaovam-baolina terrain manara-penitra, Rasoa Maromaka, mandeha ray hôpitaly manara-penitra, Rasoa Maromaka, fa Rasoa Maromaka no tena izy e. Zay hany le izy zany tamin'ny mba tsy hisian'ny hoe tongilana indray bain'izany na ohatran'izany. Tamin'ny andron'inga ny ray aman-dreny Amiral Ratsiraka, aza adinonareo fa anisan'ny olona reveko iny ary mahafinaritra anahy, Razakarandria daholo zay mandeha, Razakarandria hatramin'ny tamin'ny ilany hoe vao mandeha iza moa no naran'ny iny? Adeline moa sa izy ty le mbola any inona ty izy teo e? Claudine, zay mandeha Claudine daholo. Normal raha mandeha le critique de lasa any amin'ny zavatra ohatr'izany. Ha, Rasoa Maromaka. Mamy Ravatomanga. Manahirana be an! Tiako tenenina amin'izany dia izao, rôle mpanao gazety no manatsikafona an'izany, rôle mpanao politika opposition ihany koa manome ny information ny mpanao gazety, fa ny rôle mpanao politika dia maheno an'izany zavatra izany voalohany na faharoa na fahatelo dia mitondra ny fanalahidina ny vahaolana ao anatin'izany. Fa raha ny, izay manko no tena gravy amin'izao fotoana izao. Ny mpanao, le mpanao politika indray no lasa mpanao gazety. Izy no miteny devant etsy dia tantôt izy mpanao gazety, tantôt izy mpanao politika, tantôt izy lanceur d'alerte. Alerte inona moa no lancer-nao? Rehefa metimety aminao zany le zavatra mitranga de tsy alerte. Fa rehefa tsy metimety aminao, tsy mifanandrify amin'ny tombontsoanao de alerte. Or ny olona lanceur d'alerte zany tokony neutre absolu. Afaka miteny hoe mety ty, afaka miteny hoe tsy mety ty, tokony tsy ho voafaritra na zavatra ray na roa. Zay mahatonga anahy miteny hoe jereo anie, mba tsy hitenitenenana foana satria Ingahy Ravalomanana nahavita lalana sy pont, de aleo mangina. Miteny hoe manao ianao Ingahy Ravalomanana fa tsy ampy a, mbola tsy vita ny any Ikongo any amin'ny Brunel. Ohatra zany, miala tsiny honorable. Mbola tsy vita ny ary fa tsy tamin'ny andro Ravalomanana akory zany. Fa zao ve nareo vao manomboka an'io? Inona ny zavatra mitranga? Ozy nga Rajaonarimampianina tsy hiditra amin'ny kaviazy amin'ity aho fa aleoko mangina. Za koa no tafiditra canal amin'ity. Mangina izy manaja tena. Dia any ka lasa tafiditra any amin'le manque de crédibilité, certes misy olona manaraka. Ahoana ozy le mpanao politika anankiray zay, nahavita nanangona vahoaka ozy izy. Fa rehefa tonga ny fifidianana fa ohatrany tsy lany e. Vahoaka anie tonga rehefa ampirevenao e. Tonga izy rehefa omenao mofo gasy e, tonga izy rehefa omenao menakely e. Fa rehefa avy eo am'izay izy andeha handatsa-bato, aha ozy izy. Ovainy ny lalana. Firifiry ny olona tratran'izany. Faly ery mameno anao tsinjombe. Ouais. Lasa mandihy, manao danse, lasa mahay mandihy. Aha. Fifidianana filoham-pirenena no ataoko, hay izy ity Jackson no ataony eo, entiny eo, inona idiran'izany? Jackson angamba mbola nitondra firenena. Teratera tehaka daholo le vahoaka, ah tena tia ahy le vahoaka. Le danse no tiany, fa tsy ianao hitondra firenena. Tiako tenena amintsika hoe on a des politiciens qui sont souvent complètement à côté de la plaque. De mpanao politika mihitsy no manontany hoe bainina, inona no mety hampiova an'io amin'ny Madagasikara? De ianao ohatrany hoe za ve no lofa sa za mivendrana sa inona? Ao anatin'ny priorité amin'ny ao anatin'ny priorité an'ny gouvernemanta frantsay ve Madagasikara? Ah de iza bainina no mety, azafady aloha inona fanafody atoy? De iza bainina no mety ho tohanan'io gouvernemanta vaovao io amin'ireo kandida reo? Lasa saina ianao hoe inona ary mahatonga an'ireto olona ireto zao an? Marina mihitsy aloha fa misy le influence hoe ny frantsay présent foana ao anatin'le système na élection, système électoral any amin'ny décision, miala tsiny tompoko, final. Alefan'ny course ianao, de rehefa mi-course ianao de rehefa any amin'ny farany zay tsy metimety aminy de ahisany, de ity no mipasy ity iray ity. Fa tsy aty amin'ny processus, mbola aty amin'ny processus minable aty izy no andeha hiditra hoe ianona no alefa. Tsisy zany. Mazava ho azy ao anatin'ireo lot ireo ao, misy olona hoe tena hoe ah non. Raha io kosa aloha de non, tapaka, mety tapaka hatramin'ny fifandraisana. De misy fomba fanaovana an'izany, misy any, fa am'izao fotoana zao mbola tsy tonga am'izany aloha tsika, mbola tsy ao anatin'izany aloha tsika. De de Jean-Yves Le Drian to nyteny baina hoe tsy reconduit, fantatro ka ty izy mihitsy no miteny hoe tsy hanao tsoky a. De ahoana indray zany le madama Colonna io? Avy any Colonna ve io le avy any Corse? Tena tsy fantatro kosa aloha e. Ny zavatra fantatro fotsiny de efa membre ny gouvernement Chirac io ramatoa io. Zany hoe misy tendance zany mandeha makany amin'ny io le mifanarahana hoe mba aleo mba miara-miasa zany mba hisian'le hoe majorité présidentielle confortable, mba histopena an'ireto le NUPES reto zany, satria raha le NUPES no manana majorité eo, de mazava ho azy fa mety possible hoe nga Mélenchon ny premier ministre. Kanefa inona ny dikan'izay? Ny dikan'izay amin'ny olona de efa tsapan'ny olona hoe immobilisme zany, lasa 5 ans na mandat, efa hiady hevitra eo foana, mi-passe lalàna anankiray de tsy matory ny député mandritry ny 1 alina satria tsy mifanaraka, satria tsy mifanitsy amin'ny intérêt any anankiray, ny groupe anankiray, ny majorité premier ministriel, satria majorité zany no exécutive no betsaka, zany hoe ny olona mpanohana ny Mélenchon. De zay zavatra zay ny évitena zany, ny priorité am'izao fotoana zao ny olona hoe il faut mettre en place une majorité présidentielle confortable. Fa tsy mbola resaka Madagasikara mihitsy zay mahatonga ana miteny ary mamaly hoe reny olona mpisolokiloky milaza hoe taty andafy de zao hoe frantsay za, ny frantsay manohana anay, frantsay manaiky fa izany kandida, ny frantsay manohana ny any na frantsay zao. C'est faux et c'est archi faux, tranondaingy reny. Tena miteny anareo an'izany a, tsy mbola izany ny priorité any aty. Raha iresaka priorité Afrique nareo, dia mbola plutôt hoe Mali raha ny taona mampiasa saina ny frantsay, fa tsy Madagasikara zany mihitsy. Raha hampiasa sain'ny frantsay Madagasikara, de ny zavatra tokony atao de zao: le vahoaka mihitsy no mihetsika hoe zao ny zavatra tianay atao, zao ny zavatra tianay apetraka eto amin'ity firenena ity. De tahakan'izany ny malianina, ny fitondrana malianina mihitsy tonga de mitsipaka tout ce qui est français, de écarteny. Zany no mampiasa saina amin'ny olona, satria hoe very izy amina positionnement géopolitique et stratégique, géostratégique par rapport amy Mali. De donc tsy maintsy jereny akaiky io ny priorité raha resaka Afrika am'izao fotoana zao, ankoatran'ny Sénégal sy izy teo Gabon ary le anankiray Côte d'Ivoire. Madagasikara zany ngamba mbola any amy sixième rang zany raha resaka priorité aty Afrika. Ka tokony ho fantatritsika tsara zany raha te hiavotry tsika ka te hivoatra amy zavatra tokony atao amin'ny fampivoarana amy firenena, de tsy maintsy miaingy amitsika aloha, miaingy amitsika malagasy aloha, miaingy aminao mpanao politika malagasy aloha. Ampisehoy ny fait d'arme anao, ampisehoy de quoi vous êtes capable. Est-ce que vous méritez la confiance des uns et des autres? Quand je dis des uns et des autres, de la communauté internationale, parce que c'est pas seulement izy tsy hoe menao mofo gasy tetry ny olona, de menao raha manonaka tetry ny olona, de milamina koa ny communauté hoe adino no ny nanajanonana ny tsy nanomezana volanao tamin'ny andronao nitondra teo tamy 2008. Non, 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 nafangaronao ny volam-panjakana sy ny volanao tamin'ny société anao. Tsy adinon'ny olona zany, tsy adinon'ny olona koa ny hoe nisy an'izao, nisy an'izao, nisy an'izao, nandroaka diplomate ianao zany. Ça compte daholo e. Tsy indrindraindrindra am'izao fotoana zao hoe nisy ny fandroana diplomate, tena manahirana be zany. Ka ny tiako ho faranako zay fanontaniana zay hoe na inona no amin'ny gouvernement io? Tsy hatreto aloha an, personnellement, ampanetretena no ilazako, na de hoe mahafantatra kely ara ny tena za, tsy teny hoe ao anatiny na ivelany na eo ampovoany, manana capacité d'analyse ihany ny tena hoe mbola tsy priorité amin'ny olona zany. Ny priorité de mifoha maraina, lasa manao tractage, miezaka mametraka ino de izy teo, majorité présidentielle confortable. Miezaka koa mi-convaincre ny Malianina ny gouvernemanta frantsay, zay ngamba ny antony nanaovana ny minisitry ny Affaires étrangères, Madame Catherine Colonna, ho vehivavy, raha tsy diso aho. Minisitry ny armée koa atao vehivavy izy zay, raha tsy diso aho, fa mila verifieko, mba verifie kely azafady. Fa ny zavatra tena hoe mahafinaritra kosa aloha na izany ary a, de ty ny deuxième phase am'le resaka hoe méritocratie. Ny zavatra tena hoe ny tena moa zany de mi-invité Malagasy mitovy amy tena rehefa misy meeting na misy karazana formation na séminaire ohatran'izany, alohan'ny nanaovana nandehanana sur terrain, de mi-former olona sy ny karazany, misy mihitsy ny formateur zany a. De ny tena moa mba manana privilège am'izany, satria hoy Sébastien Lecornu no minisitry ny armée, de oui, de minisitry ny défense, mba jereo raha tsy diso aho, raha misy izy zay, fa atao armée angambany izy zay. De non, tsy Catherine Vautrin zany e, le Catherine Vautrin le projection nataonay hoe reto aby no mety ho zao, fa sa Catherine Vautrin ve? Vérifie kely Bonamalina, ohatran'ny Lecornu, Sébastien Lecornu le izy dia lasa very aho. Ino ty izy teo? Le ato am'le hoe méritocratie zany no tiako hidirana am'le izy. Tena tao anatin'izay le tany amy pré-campagne, tao anaty campagne, ary tsy za no soulevé an'ity, fa rehefa niala avy any zay, de zay moa à peu près zany mi-invité eo Malagasy anaky dimy, enina eo na fito ohatran'izany, indrindraindrindra am'le fihaonana, am'le formation reny, dia zalahy ihany no niteny hoe inona tena mba mampagaga: tsisy resaka t-shirt, tsisy resaka koveta zany manko. Mba ataon'le mpanao politika malagasy zany t-shirt, de mena koveta ny olona, de mena zinga, tsy fantatra hoe avy aiza ny vola nanaovana an'ireny. Aty reny tena tonga de misy enquête mihitsy, ary tonga de mampatonga anao tsy ho lany, satria tsy maintsy soratana daholo ny dépense, na kafe sotronao eo ara, kafe sotronao eo dia tsy maintsy soratana. De tout au long du processus, du moins à notre niveau, tsisy resaka mihitsy hoe mba mes frais zay ody ny telefôna ampiasaina, mba tokony ohatran'izao, ohatran'izao, au prix, au service ny parti. Tsisy resaka vola, tsisy resaka t-shirt, sauf ny hoe tena dépense stricte amy resaka kafe ao anatin'ny fivoriana, de iny moa ny parti manofa traiteur zany, na tonga de efa mipetraka eo le machine sy ny karazany, de iny ny kafe à gogo, ny petit biscuit, ny jus am'zany. Je ne dis pas hoe à gogo, fa mba manaja tena ihany ny tena, fa tsy misy resaka vola mihitsy à aucun moment. De tena menatra hoe tena mbola lavitra ianao Malagasy, mbola lavitra iny. Madame Elisabeth Borne iny, tena teneniko anareo fa tena nidina mihitsy, mbola minisitry ny asa izy tam'izany, midina mihitsy miaraka amy teny zao, manao tractage, manatona an'ireny mpivarotra amy magasin am'ireny le misy lalana zay manko ry Poissy ary aty a Plaisir aty makany an-tsena, de miresaka amin'ny olona, miady hevitra amin'ny olona. De misy olona moa tonga de tezitra mihitsy am'le resaka retraite ny antitra aty hoe 65 sa 62 sa inona, tsy azonay ozy ny olona, de tena manazava mihitsy le olona. Fa tout au long zay processus zay, tsisy hoe mba omeko kely aho mba ahafahako mifidy aminareo, felaka kely ho an'le mpanao gazety. Le mpanao gazety tonga de efa tonga da moa zany mijery an'reto le mpanao gazety, tena de mahazo hoe felaka PPN. Tena miala tsiny ary zalahy, fa ny atsika mpanao gazety ny zavatra ato anatin'ny lohantsika no amiditsika e, ny fahaizantsika e. De tena ohatrany hoe misy olona avy any ve zany tena hoe mena 1 000 eo anao, de iny anao zany mandray? Tena ohatrany manompa reny anie zany e. Tena miala tsiny aho miteny an'izany a. Azo mena le izy de manière discrète any ambadika any nareo manao an'io, fa hoe ny condition de meko 1 million anao de mizesta, de tsy le mpanao gazety no mizesta amin'iny, fa tsy tsapan'le mpanao gazety akory eo. Mahatonga an'le malasa saina zany hoe tena mba nanao formation na gazety koa ve reto olo reto e, hoe formation na mpanao gazety zany. À partir du moment anao am'izay zavatra zay, de tonga de tsy crédible ntsony anao, fa manao promotion an'le olona anao hoe oeraoera tsy maintsy mandeha. Asa mety bon, tsy eny e, aleo atao hoe za ngamba ny déphasé, fa ny tena marina koa aloha de na izany na tsy zany, sahirana le Malagasy, de lasa mivarilavo ohatran'izany hoe men'olona 1 million FMG, de iny mandray an'le de parady ery hoe ataon'ny olona fitaovana zany e. Ahirana be zany ka ny atao am'le méritocratie no tiako atongavana, hoe ny olona zany rehefa misy conviction ny olona, de mandeha amy conviction, tsisy tambiny io na ny ariary na ninona, tsisy hoe. Ohatra fotsiny zao, rehefa natao entretien zany ny tena hoe inona ny ambition politique anao, tsy mieritreritra an'izany, ny anjaran'ny patron politique mieritreritra an'izany hoe ty atao atsy, ty atao ary, ohatran'izany. Fa ny ahako manokana aloha de tena teneniko mihitsy hoe non, tsy intéressé aho, moi c'est pour le mieux vivre. Fa rehefa ohatra hoe sitrapon'ny tompony am'izany, zavatra fandray zany, de ny ankabeazan'le olona koa nefa ny ohatran'izay tonga eo izy atao entretien, satria malgré ny tena zany efa presque tamy 2017, 2016 ny teo, de misy any zay tractage Rosana, fa tsy tactage misy, mais on se comprend bien sûr hein, et on y va deux par deux, tsisy resaka mihitsy hoe meo vola, meo gasoil, meo lasantsy. De inona ny zavatra nitranga? Normal be, ary anisan'ny teny teto voalohany, anisy tsy hoe voalohany fa tany vao vita mihitsy ny deuxième tour lany Andriamatoa Emmanuel Macron, de nosoratako, jereo ny daty, hoe ireto aby ny probable premier ministre tao anatin'izay Ramatoa Elisabeth Borne. Inona ny antony? Tena nidina mihitsy ny olona iny, nandany andro taty amin'ny faritry Yvelines taty zany taminay zany, hatramy Poissy reconnaissance ny nidinany tany Les Mureaux omaly. Première sortie any tonga de taty amin'ny Yvelines, Les Mureaux zany hoe département 78 etsy akaiky kelinay eto zany, satria reconnaissant izy tamin'ny fandraisana anazy taty, tamin'ny accueil-an'ny olona zay, ny olona tsy nieritreritra koa hoe ity ramatoa ty hoe ny futur premier ministre. Zao vo voaka daholo ny sary hoe ah, zay efa niara-naka sary tamin'io, ay efa nisotro kafe taty an-tranonay io, fiera daholo le olona, de hanika manana légitimité automatique le premier ministre, satria izy ny Malagasy premier ministre tsy fata-piaviana tarihana taiza ary fanina mihitsy le olona amy Mapara sy ny IRD, fa taiza ty bandy ty ny tolona e, taiza ty tsy haity ny tolona e, fa teny malakely ve ty raikitra amy problème angay Andry Rajoelina ao anatin'ny fitondrana, mba iainao ve tsy hay no miteny ohatrany comme par hasard ary nandalo tany Diego tsy hay 10 andro après, azafady tompoko, 10 andro après tonga de inona ny zavatra mitranga? Grevy be, de mbola memafy le grevy, de tsy mahateny akory, tsy midina sur terrain akory ny résoudre an'le problème. Midina mihitsy Ramatoa Borne hoe tsy maintsy lany ty président ty, ary tsy maintsy amina score confortable. Tany koa ry Gabriel Attal nidina koa, ry Gérald Darmanin mifandray tanana aminao, fanao fampitutoyer ao anaty parti ianao, amin'ny courage mahita hoe ministre mihitsy mifandray tanana aminao, tsy miavina, manao jean, manao kiraro, mandeha tongotra miaraka aminao, mandeha mifanatona amin'ny olona eny an-tsena, mifandray akaiky. Ary Dupond-Moretti zany tsy fantatrao hatramin'ny oviana zany, tampotampoka eo mifandray aminao, mifampiresaka aminao, mifanakalo hevitra. Ry zalahy raha tonga avy any tonga de mirifatra am'le 4x4 V8 be, mais c'est l'Africain carrément. Tsy mety raha tsy misy oin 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 oin. Elisabeth Borne napetrany tery amy sisiny tery ny tomobiliny discrètement, le garde du corps mandeha tongotra, mandeha ohatran'ny olona rehetra, tsy signe ostentatoire de richesse, de fortune, hoe za tsy maintsy be volamena be, ny kiraroko tsy maintsy Dior, ny kiraroko tsy maintsy LVMH. Jerenao ambony ambany le olona, tena lasa saina ianao mijery an'le izy zany. Eo mahatonga an'le hoe méritocratie, hoe normal le fiainan'ny olona raha tafavoaka ny olona, satria tena le humilité ananan'le olona tena very lavitra tsika. Tena na izaho tena koa raha nanombo tena hoe tena mila fivoarana ialahy Rakotomalala Fleury, fa tena hitan'ny lahy zao fa tsotra ny olona hoe misy ministra gasy tonga eo hatram'izay izy, misy ankiray zay de hoe kioto mofo ny fiantsonay azy, mbola hitanao misoratra iny izy manao kravaty, mbola mitsitaingy ty ankiray ty, mbola hitanao ihany zany hoe mbola iny le matakapa anazy zany e, tsy eo manambany olona, mbola iny le takapa ty. Fa hitanao zao hoe au lieu de rester naturel hoe fier de ino izy teo ny fiaviany, kravaty izy raka miakatra ohatr'izao de ohatran'izao. Jereo tsara any amy gazety hitanareo any, ny tonga amy palais izy midrisina an'le tapis, nefa ny sainany io toatrany izy mihitsy ny tena hoe tompony zany fahaizana uniquement ao Madagasikara. Nefa rehefa creusena zéro. Oui, mandainga, mamorona fotsiny. Misy olona tafagadra direct ry ananina ry ay, rehefa adedina le fanagadrana mahazo an'le olona, nisy deal ny fanarahana tam'le premier ministre atao iverenako rehefa avy eo mba hampanginan'reto zanak'olo reto, alefaso amy Tsiafara eo nga le président malaliny iny, premier ministre manao compte rendu ko fa inona avoarako an'ity le ministre de justice ankiray ty, manipulation avy amina complot anatina au sein ana gouvernement anankiray. Taiza ho aizan'izany le méritocratie par rapport amy manontany nareo hoe Madagasikara sy ny karaha sy ny karaha? Non, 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 de ce n'est pas ozy izy entre Marc Ravalomanana, efa mitovy amy dralahy zany ianao ry ngay Arfidy Ramanandray be. Non, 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 de ce n'est pas, écoute ça, le bois de mon dos. Lasa miovana ny fihetsika, lasa miseho manajanatsa tea zany, mitaingina an'le V8 de ohatrany tena mpanan-karena vaovao e. Hatram'izay misakafo ao amy Teo Analakely, misolitika ery mihinana, mety fantatrareo ngamba Teo atao Analakely, Ramanandray be, misolitika isan'andro zany olo zany misakafo ao ary gratuit. No ministre izy anga fantany akory Teo, il va se reconnaître Teo, il sait tout de suite zany Teo, izoky Teo zany io, zokiny Arfidy Ramanandray be io, isan'andro misakafo ao io, tsy mandoa vola. Efa ministre izy anga fantany akory Teo. Teo mihitsy ary ny elany voalohany satria mahafantatra amy passé-ny. Tiako tenenanareo hoe ny olona voalohany indrindra aloha par rapport am'le conviction de mifonce izy, tsy mangataka izy na ny erreur aminao ary na ministre izy na ino izy teo na simple citoyen. Tena lazaiko anareo a, tena ny impressionné anahy tamy lancement na meeting mihaino manko nareo de tena mihaino tsara, fa miteny an'izany a, tampotampoka eo tonga de mitantara hoa Gérald Darmanin en plein meeting eo a, cercle plus ou moins fermé zany. Hoy izy hoe zany eo izy tsy mbo niainga tamina fianakaviana matanjaky ny mamako, ozy izy, femme de ménage. Ny andro kely aza. An'le Malagasy, misy minisitra teny marina mafy izy re teny aminao hoe mamako anie cox taloha e. Ohatra zany sanatrian'izany an, sanatrian'izany. Mahamenatra azy ny teny an'le fiaviany voalohany hoe zany e tao anatina 20 mètres carrés, à même le sol ny varavarany. Misy an'ireo ministra ao anaty gouvernement reo zany e. Fa inona ny zavatra mitranga rehefa tonga eo izy? Ny fiainam-boto, désacraliser le birao, le ministera. Araky ny teneniko aho hoe misy vehivavy miditra. Vita ny asa de resaka fitombenana. Ah, tadidiko tato. Nanao fialan-tsiny ofisialy tamin'ny mpiara-miasa aminy Andriamatoa DGNENMG. Iverenantsika eto zay amin'ny lahady. Nitoraha vato hony zay tsy nanota tahaka azy. Iza tokoa moa no nitora-bato azy eo? Iza no tsy nanota? Fa adinon'le ramose mihitsy ny hoe tsy afaka manota izy satria ary tsy azony atao mihitsy satria ao anatin'izany atao hoe sehatry ny tokony ho ray aman-dreny ary tsy hoe tokony akory fa tsy maintsy modely izy. Araky ny teneniko foana ho aho hoe aza sakananao ny olona raha miteny ny kilemanao. Ny zavatra tsy ny zavatra tsy nety vitanao tao anatin'ny fitondran-tenanao à partir du moment ianao no be geste hoe mampianatra vahoaka. Mananatra vahoaka surtout fa tsy hoe mampianatra, miala tsiny aho Paolo, tsy hoe mampianatra vahoaka fa mananatra vahoaka. Ianao miseho be fananarana be takin'inona? Fa certes, tsy maintsy nisy naditra fa à partir du moment anao miditra am'izao hoe hijoro, tsy maintsy mahitsy aho amy zavatra atao de tsy maintsy mahitsy ianao ary modely ianao am'izay fotoana zay. Tsy hoe ianao eto amy fasin'ity micro ty de aty ambadika ianao kay mifoka rongony. Eto amy fasin'ity micro ty, eto afasin'ireto caméra anankiroa reto, de atsy ambadika ianao kay mpijangajanga. Ianao miseho miteny, miseho manana eh tsy mety ny fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina, tsy mety ny fitondrana Andriamatoa Marc Ravalomanana, nefa ny anao koa tsy mety. Ny anao ny fitondran-tenanao mihitsy no tsy mety. Tetezinao daholo ty vehivavy rehetra ty, ty lehilahy rehetra ty mandalo aminao daholo. Ho an'ny vehivavy zany. Ary le izy fantatry ny olona fa tsy hoe tsy fantatry ny olona. Eo zany le, eo le fandehan'le izy hoe tena miala tsiny aho an, ary aucun moment tsy nahita mihitsy ianao hoe ino zany nga Darmanin ka mikôtikôty olona ao anaty tracte hoe mi-séduire vehivavy, tsy ny vehivavy vitsy ny hoe, tsy hoe vitsy ny vehivavy tsara taty aty amin'ny Yvelines zany an, be sipa aty, lava tsara tarehy tsara mihitsy fa tsisy resaka an'izany. Mais donne-moi ton, donnez-moi votre téléphone. Mais je vous donne mon téléphone, qui a l'air de, qui, mine de rien, mais c'est une manière, c'est une façon de draguer. Non. Na regard kely anankiray tsy mifandray fotsiny ara tsy misy. Tonga avy any le ministra vehivavy, tsara tarehy. Tsy ny mahatsara tarehy azy ny capital ao anatin'io zavatra io, fa le volume de travail. Tonga avy any ry Gabriel Attal, c'est un jeune homme, beau, classe. Manana koa. Tsy zany ny atao, fa c'est ce qu'il avait, c'est ce qu'il a dans sa tête. Comment il arrive à convaincre les gens? De normalement, tonga les formations, les nouveaux gouvernements, tafaverina ry zalahy. Satria non seulement miasa izy, faharoa manana an'le zozoty izy, manana an'le saina izy, ao anatin'ny lohany, dynamique koa le bandy, manana projet izy. Conviction tsy lazaina intsony, fa ny anao tonga de hoe inona ny place-ko ao anatin'izao revy zao? Oh! Hoe za kosa aloha tsy hanao raha tsy omena vola be e. Samy hafa ny hoe tout de suite anao tonga de hoe tamy ianao hoe non, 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 je ne m'intéresse pas à la politique. Ny an'zao tonga de tsotra mihitsy. Zay olona mitady fanampiana amiko amin'io resaka politika io, non, je ne viens pas par rapport à ma personne, je viens par rapport à mon cabinet, vous avez besoin de mon expertise, ben voilà, ça coûte tant. Ah ben oui, je vous dis tout de suite. Tsy manana eritreritra mihitsy aho hoe hanohana an'ity candidat ty na hanohana an'ity na hanohana an'ity. Fa rehefa mi-convaincre-ako le projet ka mety amin'ny zay eritreretiko kokoa hoe zao rangahy no hitondrana an'io, satria ny contrat de zao tsy maintsy ampalany an'le candidat, satria ianao vous venez en tant que professionnel. De c'est le cabinet qui signe avec vous. C'est pas Rakotomalala Fleury en tant que Fleury Rakotomalala. À une seule condition, que le projet arrive, puisse nous convaincre. Autrement, on ne fait pas. Na hiady zany zao, hiady Andriananarivelo zany, na ame 100 milliards raha, non, ça passera pas. Tsy andeha hanala baraka tena am'izany zay. Oui, Barbara Pompili miara-mivory aminay matetika. Siapa efa nandalo indroa taty amin'ny Yvelines taty. Marina ny anao, Richard Baba. Barbara Pompili zany, oay, miainga tsara zany, fa tsy zany. Zay le izy hoe le normal be hoe ato reconduit Gabriel Attal, miasa le bandy e. Nahazo ministera mihitsy izy zao, budget. Ah, reconduit koa Darmanin, miasa le bandy e. Ato lasa premier ministre, marina ny teninao hoe i ramatoa izy teo Borne no anina, fa miasa le ramatoa e. Tsy mandry andro aman'alina, amin'ny firy maraina de efa eny an-tsena, mitovy amin'ny vahoaka. Tsisy hoe ah za minisitry ny inona izy teo, minisitry ny travail. De za, c'est moi qui accapare la parole, c'est moi le plus intelligent, la plus intelligente. Midina eny amin'ny mba midina terrain le ministre. Jereo tsara anie ny probleman'le mpianatra e. Non seulement le ministre ny enseignement supérieur tsy hainao amy communication, encore moins amy solution. Le premier ministre matory midilaka fotsiny ao amy palais ao. Asa inona ny eo? Olona zavatra tokony terrain hoe midina, fa tsy isaky ny misy fihetsiketsehana ery de ny gendarme sy ny polisy ny emo anatiny alefa hoe tonga de samborina nga de tonga de atao. Marina hoe ny olona migadra any Antsefa na any Tanimoro zany e, noho ny resaka fanehoana hevitra e. Satria incapable le exécutif, le haut niveau ny gouvernement, ary hatramin'izay ohatran'izany foana. Tsy mahalala ininona ingaratsiraka ry anana re. 5000 fotsiny ao, monsieur le président, nefa le olona efa 50 000. Ah, 10 000 anao, nefa le olona efa 100 000. O le roa efa feno hatrany Anosy anie le izy, zay vao taitra Ratsiraka. Et la confiance n'exclut pas non plus le contrôle, vous allez me dire. Le tort n'est pas unique. Uniquement hoe le olona nanao compte rendu, ianao mihaino koa no. De misy anefa zay. Ny olona zany raha manao zavatra de miasa aloha, ampisehoy de quoi vous êtes capable. C'est pas seulement le volume de travail, mais il y a aussi l'intelligence, la pertinence, la percutance, la persévérance, l'abnégation et le résultat. Aza adino zay, zay condition be de be zay manome résultat positif a, là vous passerez. Efa olona tsy mieritreritra matoa ianao, ary tadidio fa ny olona amina firy million ny olona, raha tsy misongadina zany ny zavatra entinao, de miala tsiny tompoko, fetsy amy sisiny etsy foana ianao, ary ianao koa nefa de tsy maintsy miainga any amy farany ambany, ministra ary manao tractage ankeo zao futur député, de milahatra miaraka zay tafiditra ao anaty gouvernement, de miaraka aminao eo amy garan'ny machine eo manome tract ho an'ny olona. Tsisy resaka akory io hoe satria samy maika miara maika hiasa avy eo de samy salut, au revoir, bonne journée, à dimanche hein. Oui. Misy ahafahantsika maka saina zay. Aleo aloha hisanto kely amin'ny hira fa mba olombelona ihany ny tena fa tsy akoho a. Iza re nareo ne afaka mangataka hira indraindray. Andao ary Elidio Jacqueline no nalefako. Karaha niova fagnahinao Jacqueline e, nivadiky fagnahinao tato ho ato karaha tsy nampino e, niova fagnahinao Jacqueline e, nivadiky fagnahinao tato ho ato karaha tsy nampino e, niova fagnahy nivadiky jery tsy karaha taloha regny anao Jacqueline e, samborigny tsy azo jery nivadiky feno lagigny e. Efa manomboko tsy mety an-tragno, velon-tegna tsy vita izy mandavy e. N'ino raha nahazo anao Jacqueline e? Sao ndraiky za magnatsimo hamezana tigny e. Andesa môramôra fiainagnanao e. Sao ndraiky anao voadiko mibolisatra magnano ka. Karaha niova fagnahinao Jacqueline e. Nivadiky fagnahinao tato ho ato karaha tsy nampino e. Niova fagnahinao Jacqueline e. Nivadiky fagnahinao tato ho ato karaha tsy nampino e. Asa nagnino, nagnino e, nagnino, nagnino e. Lehilahy be mahalana vao mitaraigny, matoa izy mibabababa efa tsy zakan'ny saigny. Kômôdy an-tragno, resaka tsary milamigny e. Mikoragna minamagna tsary mamasaka hanigny e. Ravagna miasa mandeha maladrano, à gauche à droite antegna karaha tsisy vady an-tragno. Fiainana karaha ty Jacqueline tsy digniko e. Mandiniha tegna anao e. Zao fô tsika mibaraky e. Zao fô tsika mibaraky e. Zao fô tsika mibaraky e. Zao fô tsika misaraka zay vao manegnina anao ô. Manegnina anao e. Karaha niova fagnahinao Jacqueline e. Nivadiky fagnahinao tato ho ato karaha tsy nampino e. Niova fagnahinao Jacqueline e. Nivadiky fagnahinao tato ho ato karaha tsy nampino e. Asa nagnino, nagnino e, nagnino, nagnino e. Sao anao mihevitry fô fagnafaizana zaho asainy magnano raha. Tsy fagnia aminao tsy mahavita mandoky aza agnangizana zaho. Tsy quoi, tsy quoi, efa zatra mijaly lehilahy. Tsy quoi, tsy quoi, sady zaho efa vita stage. Toujours Steph B, le nouveau terroriste de la musique malgache. Attention! Hey, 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 hey. Tanayo, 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 tanayo. Fais gaffe, Jacqueline. Karaha niova fagnahinao Jacqueline. Nivadiky fagnahinao tato ho ato karaha tsy nampino e. Niova fagnahinao Jacqueline. Nivadiky fagnahinao tato ho ato karaha tsy nampino e. Asa nagnino, nagnino e, nagnino, nagnino e. Ya, de zay zany le Jacqueline le te le am'le zavatra teo satria tsy principal manko le resaka hoe DG an'ny ENMG de nanao fialan-tsiny izy zany a tamin'ny mpiara-miasa taminy de sombiny kely fotsiny no raisitsika hoe mitrava ato anazy tsy nanota fa amin'ny lahady satria azontsika ny feo tamin'izany ary alefantsika eto ahitantsika an'izany atao hoe tena fiatsaram-belatsihy na mi-reconnaître izy hoe diso a, miala tsiny aho fa zao fa lasa indray no miteny hoe tsy ato amin'ny sehatry ny fampianarana manao ny ditrako fa ny. Reconnaître izy zany hoe nisy tsy nety nataony, mialatsiny aminareo aho izy. Nefa na izany manahirana ny mieritreritra an'izany amin'ny resaka fitombenana ry izy tsy atokisana, miaraka fa amin'ny zavatra hafa tonga de normal be le zavatra miseho. Ary rehefa natao ny fanadihadiana, olona akaiky an'ingahy premier ministre nefany kay io olona io, mba nanantena zany ny tena hoe ho azo mesure disciplinaire na rappel à l'ordre na ohatran'izany. Aty Frantsa aty manko zany tonga de obligé mi-démissionne le olona na voaroaka, fa ny Madagasikara lasa norme le izy satria angambany mety manao koa angamba le premier ministre, angambany hoa to tsy samy maka mesure satria mety ho avoakan'le bandy avy eo hoe ianao koa ary manana ny aniny e, ianao koa anie manana an'izao rehefa raikitra ny ana de mifampitazona otage eo sy ny karazany le mpitondra sy ny entina sy ny tokony hipetrahan'ny hiérarchie zany satria any le izy e. Fleury, Berija sy Rolly Mbola Rajaonah voatonona foana ny gadra politika fa Behary Marcelin tsy voatonona mihitsy, ilay miteny arabo tamin'ny FB taloha. Ka zay mihitsy le zavatra hoteneniko eto hoe misy zao Behary Marcelin, misaotra anao nilaza an'le izy fa zay manko le mizana tsindrin'ila no resaka hoteneniko eto ary tsy afenina fa vous allez écouter, bien sûr, fa grève SECES nefa le ministre ny enseignement supérieur anie président SECES e, de zany aby tsy vita amy résoudre an'izany. Ndao ara mizana tsindrin'ila zao a, alohan'ny andehanana lavitra aloha dia tsara ihany ny malala ny tena atao hoe système mitranga. Ary io zavatra io a, isaky ny misy fitondrana dia miseho. Mampagaga mihitsy a fa misy mpitondra zany a voatazon'olona, ndao atao hoe amy vodi-patalohany na hoe amy sangany, de misy olona zany a ao anatina fitondrana anankiray zay matetika tsy azo kitihana ary tsy hitan'le filoha mihitsy ny kitihana ny olona io satria manahirana azy, satria mitazona secret maromaro. Engany mety ho zany diso angambany par rapport amin'ny fitondrana am'izao fotoana izao, fa raha tany taloha zany ohatra hoe tsisy e tsy niteny aie, tsisy e tsy niteny président ty Nicole ty ne ikabota be zany le hoe avocat, mialatsiny aho fitenenana fa maro no miteny hoe fatin'alika président henjana an'io e, efa niala teo am'le akaiky elana teo amy fitondrana le filoham-pirenena vao tonga saina hoe tena mpamadika mariny ty Nicole ty. Any izy vao tonga saina. Averinareo fa moramora ve zany hoe ozy izy président vaton'olona 900 kilos le mitomany iny, le ramatoa le narovany ray aman-dreny na tompokolahy maître olala, le vato 900 kilos, le vato sarobidy le tany Tsiroanomandidy zay tsy hitany nalehany hatram'izao ary nahatonga ny problema mihitsy misy ny malentendu entre ny premier ministre Ravelonarivo sy ny filoham-pirenena Marc Ravalomanana, Hery Rajaonarimampianina. Tonga ao amy birao anga Ravelonarivo ramatoa Nicole de miteny hoe: "Ozy président, avoay zao de zao io vato io", satria raha tsy diso tam'izay tsy teo ministry ny mine, harena an-kibon'ny tany, fa asa nga izay intérimaire na teo le ministra. Fa niteny le ministra hoe aa, premier ministre mihitsy niteny hoe tsy mahazo avoaka io fa tazomina fa an'olona io. Tsy manana droit ny fitondram-panjakana hitazona an'io fa an'ity ramatoa ty io, satria le ramatoa nitondra ny taratasy rehetrarehetra tao amin'ingahy Ravelonarivo. Raha maheno an'izany zao le ramatoa io, mbola any izy, mety mbola velona, enga anie. Fa na tamiko ary io ramatoa io nitomany, za mihitsy no nampiditra azy tao amin'ingahy Ravelonarivo, raha tadidin'le ramatoa tamin'izay. Hoe mba tsy mety kosa zany. Tongava any ramatoa Nicole tao mihitsy hoe ozy président. Dia miantso an'i Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ny premier ministre hoe ahoana président, fa zava-doza anie ty lazain'ity ramatoa ty e. Tena tsy nilaza anazy an'izany aho izy Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, fa asakasakao hiady tsika, miady tsika amin'ny rahalahy raha volotrao io, fa tsy niteny an'izany aho. Ahoana ny fomba ahafahanao manaiky ny hoe tsy izaho no miteny azy nefa le olona no manaiky zany hoe tsy nanaiky président? Le premier ministre indray miventy. Le ramatoa zany eny an-dalana vao mivoaka eto aho ozy izy le ramatoa zany amin'ny président: voaroaka ianao androany androany, monsieur le premier ministre. Ah, mifezaka ihany le premier ministre satria conseiller spécial no miteny. Plus avoaka tenenina le président tsy mandeha le président fa zao. Za zao raha miteny an'izany Nicole, tsisy tsy niteny an'izany Nicole, Nicole, Nicole. Am'izao fotoana zao indray Lalatiana Rakotondrazafy BM, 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 mandeha à gauche, BM tsy maintsy mandalo any amy BM io vao libéré, tsy maintsy mandalo any amy BM io vao conclu. Pablo Escobar any adala daholo ny zavatra rehetra mety mampidi-bola ao Madagasikara: ny crabe, ny crevette, ny vanille, ny letchi, ny travaux, tsy haiko, que sais-je. Vaky vava ny Malagasy ray manontolo io zany, miandrandra le Malagasy zany ohatran'le vorokely, ohatran'le fody kely voateraky reny hoe novena ary le filoham-pirenena miaka décision ny amin'le bandy ty e, ity bandy ty ne no apotika an'ity revy ty e. Oui, rovina ary le filoham-pirenena no nalan'ity premier ministre ty, fa ity premier ministre ty nefa hatramy manao laisser aller fotsiny e. Il y a beaucoup d'eau qui a coulé sous le pont hozy ny vazaha zay depuis. Il laisse, il regarde, il contemple fotsiny izy angamba koa azy manabe orona fotsiny nataony. Hoy le olona zay hoe jereo tsara ry baina, nefa raha vao misy nomination ka olona akaiky ny Andry Rajoelina, bloquen'le premier ministre. Ary tena ohatran'izay tokoa le izy, zay olona nanampy an'i Andry Rajoelina toa ohatran'ny any an-tsefany ny farany a. Oui, ohatran'ny mekivikivy zany ry Toto, ry Tinoka zany, tampotampoka eo tratran'ny attaque. Rehefa nataony enquête, ay le premier ministre naniraka an'le ministre ny tourisme hoe vakio Ambatolampy le ty, fa tsisy cause an'izany a. Ny reconnaître an'izany ilay ministre ny tourisme hoe aa, premier ministre naniraka anany io, tsy taty amin'ny Fleury izy no teny an'izany, fa amin'ny olona miaraka aminy ao anatin'ny fitondrana ao. Taibe, mialatsiny, saika ny teny hoe taibe, fa zay mihitsy ny teniny. Tena nampidiriny tena fitahan'le ry aho izy ay le ry zavatra manana tanjona hafa ny anapotika ny Toto, ny anapotika ny Mbiky, ny tanjon'le ry tao ambadiky le revy. Fa tsy zay eo ihany, fa ny zavatra mitranga amin'ny ankapobeny mihitsy ty le hoe zanaka Tananarivo lasa mipetraka ho azy, le hoe zanaka Tananarivo manahirana ane le izy e, manahirana le izy e. Tena miteny anareo aho, olon-dehibe no miteny an'ity, fa adinoko a, asa angamba ny tena moa zany raha tsy diso ataony ray ny filoha Ratsiraka ny teny an'ity am'le manao analyse globale amy resaka politika zany. De tsy teo amy fitondrana izy tam'izay a, fa tena moa zany. Anisan'ny mahafinaritra ahy koa amin'ny resaka aminazy izy iny, ka na tsy teo amin'ny fitondrana ary izy an, de manatona anazy na izy mihitsy miantso indraindray hoe mankanesa kely aloha aty amin'ny, de miady hevitra, de manao projection, de manao. De tadidiko tsara izy niteny hoe, za zany niteniteny foana tam'izay hoe: "Président, fa ahoana ny cause côtière, fa to ahoana ny fandehany?" De hozy izy: "Ianao ty miteniteny foana," hozy izy, "de fa ahoana hoa cause côtière?" hozy izy, "tsy misy fa ny cause merina misy." Taitra be na ianao teneniko eo raha zao, de gaga am'izany e. "Ny côtier," hozy izy, "tsy mahay mifampiaro zany fa mifampisotona, ary zarany côtier ianao hitotona eo raha ohatra ka misy zavatra manjo anao. Tsisy côtier hijoro eo," hozy izy, "fa raha misy mijoro eo, ray na roa, fa tsisy merina miady zany," hozy izy. Fa maly rahalahy amy politika, fa ty ambadika izy miresaka, satria zao ianina havany anina manana rohim-pihavanana amin'ny anina, de manana rohim-pihavanana amin'ny anina, tsy ny karazany, ary reo tsy mifanagadra, hozy. Tena marina zany am'izao fotoana zao. Mandinihinareo manodidina anareo, tsy mifanagadra reo. Toy izay anao hoe kahoana Rolly avy any Maevatanàna, ahoana i Mbola Rajaonah, tsy manana havana ao ambonin'ny jet set izy mba hiaro azy, fa raha nanana havana izy hoe fianakaviana Razanamasy na hoe fianakaviana Andraitsitohaina, de mety tsy nidoboka. Fa ny ankabeazan'ny ohatra toy ny Lehibeary Marcellin tony, avy any amin'ny faritra izy, de mihinana ny tady kirarony ao. Ry Berija, Betsileo, mba mijoro ve ry Neny Christine hoe mba olona avy any aminay kosa io fa avoay? Olona mpanao kidnapping ary narovana de mivoaka. Ino ty? Ino ty fa misy azo raisina ny tenin'ity boay ty? Malheureusement RMDM lery no miteny azy, na heureusement, c'est selon. Fa nisy namoaka ty séquence kely dosako hoe io zavatra io efa niteneniko io hoe ry zalahy, à un moment ou à un autre anie hoa ho tezitra ny zanaky ny faritra e. Fa zay ihany no namaly an'le izy hoe ah, tadidiko ny tenin'ny président Ratsiraka hoe tsisy ny cause côtière. Zany hoe ohatrany hoe eny e, ka marina le izy, ka raha ohatra zao mba misy zany hoe misy le fiarovana le zanaky ny avy any amin'ny faritra, satria n'inon'inona lazainao hoa ny tsy mifanagadra ny merina mpanao politika. Andrana manko saika nanao ny resaka ny dossier amin'ny Flamco, fa rehefa adidinao hiresaka Flamco io tompoko, tsisy zanaky ny faritra ny exploiter ny zavatra mivoaka rehetra tao, fa ny olona be zesta milliardaire amin'izao fotoana izao daholo, ary olona tsy ampoizinao akory ara hoe oay ity ay le reka ny vidin'ny menaky ny Flamco fa tsy nandoa vola akory. Merina daholo ny nihinana an'ireo tompoko, fa iza no nihinana ny tady kirarony? Miala tsiny aho ny tena izany, ny ray aman-dreny professeur Albert Zafy, izay tsy nahalala ininona akory na ny virgule ary tao anatin'io zavatra io. Oui. Ny filoham-pirenena mivoso-potaka. Tsy mifanagadra ny merina, surtout raha misy rohim-pihavanana. Henoy. Olona avy any amin'ny faritra, zanaky ny faritra no miteny an'ity. Henoy tsara. Izany hoe mora kokoa ny mampiditra olona avy any amin'ny faritra, tonga dia autoroute be mihitsy na civoire io. Tonga dia frrrr. Fa sarotra be ny mampiditra zanak'Antananarivo any amin'ny figadrana izany. Na misy tsy fanarahan-dalàna ary io, dia sarotra. Fa tsisy mpiaro. Ry kaleta ohatra de loza mipaty fotsiny. Cow-boy tsy fantatra, cow-boy tsy fantatra hoe avy aiza na ahoana fa de tsy fantany akory miaro ny zanaka avy any amy faritra misy azy. Tsy fantany. Fa miparady izy ny fantany. Efa mba tokony hanao adidy am'le taranaka am'izay. Nen'olona no efa 80 taona ry za a! Olona avy amin'ny antokonay io an! Tena miady tsika raha io kosa no gadrainareo an, de tsy azo atao. Henoy. Lasa. Tsisy feo. Henoy tsara. Be dia be eto Antananarivo io dia tena manam-bola daholo zany ny olona eto Antananarivo. Dia mba jereo, alaivo amin'ny loupe hoe taiza taiza daholo ireto building be dia be ireto. Fa misy mizana tsinjin'ila anatin'ny fitantanan-draharaham-panjakana. Zay fotsiny zao. Avy aiza daholo ireo vola building mitsangatsangana eny Ivato eny Ambohibao ireo? Nefa le vanille tao any Sambava no maniry, le letchi tao Tamatave no mandeha. Ny harena rehetra tsy dia eto Antananarivo loatra fa any amin'ny faritra daholo. Nefa mankany amin'le faritra mbola lalan-tany tsy fantatra. Tsy vitan'izay an! Tsy vitan'izay, satria raha atambatra izay ny dénominateur commun an'izay zavatra izay dia olona iray. Olona iray ny deban'io, olona iray ny parrain an'io. Efa miainga anie ilay hoe zanak'Antananarivo e! Averina kely dia tohizantsika hatramin'ny farany, dia avy eo hadihadiana. Be dia be eto Antananarivo io dia tena manam-bola daholo zany ny olona eto Antananarivo. Dia mba jereo, alaivo amin'ny loupe hoe taiza taiza daholo ireto building be dia be ireto. Fa misy mizana tsinjin'ila anatin'ny fitantanan-draharaham-panjakana, fitantanana an'ilay firenena. Fa rehefa hoe zanaky ny avy atsy manao zavatsa, sécurisé. Fa rehefa zanaka avy ary manao zavatsa, tonga dia mpitsoa, tonga dia any Antsiafahy. Anareo zay. Rehefa zanaky ny avy atsy ozy izy manao zavatra, sécurisé. Tao an. Mbola niteny aho tamin'ny herinandro hoe, ry mpitondra fanjakana, misy catamaran mitondra, tononiko mihitsy, mitondra volamena miala amina toerana iray eto Madagasikara mankany Comores, dia ao ny jet privé no tonga, tsy olona lavitry ny fitondrana no mahavita an'izany fa tsy maintsy akaiky ny fitondrana. En fait ny zavatra tena marina, misy bandy koa zany mba mahita hoe tsy le like, azafady amle fitenenana, ifonako re tompoko satria le izy anie tsy afenina fa mankarary fo e, tsy afenina fa mankarary fo le izy, mazava ho azy fa tsy misy ny création d'emploi any amin'ny faritra, de maka risque amin'ny bandy zany, na bandin'i Diego, na bandin'i Toliara, na bandin'i Tamatave, maka risque. Tratra ry lerony na milentika mitsoaka any Dubaï, na tonga dia mitsoaka manao izay mahatsoaka azy, na rehefa voasambotra dia tonga dia any Tsiafahy. Tamin'ny voalohany aho niteny hoe mendrika ve ny fitondram-panjakana malagasy hisambotra an'ireo olona ireo? Bon, constater aloha de manière flagrante zany nisy an'le 39 sa 49 tany Comores. Iny zany avahako iny. Fa rehefa dinihanao zany le zohinao le réseau sy le zavatra mitranga, hay misy réseau anankiray ngeda be ato ambadika, zay sady cartel mahavoky no misy ifandraisany amina réseau mafieux Escobar. Azontsika e? Dia ireto zany ny gros, dia ireto te hanao monopole an'le zavatra zany hoe lasa miakatra le prix fa tsy maintsy éliminer-ny reto. Dia rehefa éliminer zany le petit dia tsy mahita source hivarotana intsony, marché hivarotana intsony, le mpitrandraka azy ery ananona ery dia lasa monopole de fait tahaka ny vanille sy ny zavatra notenenin'i Roland Ratsiraka le izy. En fait le leur mode opératoire. Et tout simplement la même chose pratiquement, mais c'est le produit qui change, satria olona ray le izy zany manao an'le izy. De zao ny fanaovana an'io zany, cartélisena io, manao cartélisation tsika. Io no mahatonga an'le hoe misy olona sécurisé io zany. Mipetraka ny fanontaniana hoe: monsieur le président, takany tamin'ny andro nareo matoa Rajaonarimampianina hoe e, ianao marina ve natsoninga Ravelonareo fa ahoana mariny ty madame Nicole ty, monsieur le président? Ah, ozy ny président Rajaonarimampianina, tena namaly izy, heriko ny feoany satria za eo akaiky ny premier ministre eo. Ah, ozy izy, fa malheureusement aloha tsy hitany nalehan'le vato vitanareo nananana azy tany, fa tsy inga Rajaonarimampianina fa retsy olona faingatanana, satria il suffit lasa nakany New York nga ny filoham-pirenena tam'izay, de teo ananina teo le izy. Premier ministre kosa ve andeha hanao gardien iny miandry an'iny amy toerana misy azy? Tsia. Eo no mipetraka amy fanontaniana zany, manontany tena ny vahoaka: monsieur le président Andriamatoa Andry Rajoelina, tam'ity indray andro ty, tam'ity indray mitoraky ty, premier ministre mihitsy ny antso filoham-pirenena, de namaly ny filoham-pirenena: tant que tsy za no miteny aminao, pas question. Fa eto am'izao fotoana zao, de ny vahoaka, surtout ny any amy faritra: monsieur Andry Rajoelina, ianao marina ve misécuriser an'ity bandy ty, fa tena miapatrapatra mihitsy ty tonga aty aminay? Malahelo zay vahoaka. To tonga indray le nga Edgara hoe andamina ny vidin'le vanille, nefa atao 75 000 ariary any. Tamin'ny androny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina atao 100 dollars sasa, non, en 500 dollars. Vous nous avez promis hoe trois fois de plus ny vidin'ny vanille, de dedaka ery zay mifidy anao, kay le izy trois fois de moins. Rehefa trois fois de moins le izy, de tsy hita ianao fa ty bandy ty ny tonga teto aminay, de lasa maka agrément zay vao mahazo manao, nefa ny taranaka ray manontolo, trois générations talohanay, efa ni-exporté vanille. Ianao marina ve ny tena miprotéger an'ity bandy ty? Roviny zany zavatra zany nivoaka? Le premier ministre moa de tsy problema be io, tsy anjarako zany, nefa ny premier ministre ny tokony hanapa-kevitra an'izany hoe: aa, oaka kosa zay e, tsy mety zany cartélisation ana takany nataon'ny minisitry ny jono, fa ahoana ny elahy rery ny anjakazakan'ny crabe, fangalana foza de any larery ny crabe, nefa ny crabe any aminay mivaky. Minisitry ny élevage ny cartel tamy momba ny crabe, fa mbola vitan-dralahy ihany nanao pression zany. Fanontaniana zany, Andriamatoa Andry Rajoelina, de mipetraka aminao hoe tenenao marina ve miaro an'ity bandy ty e? Satria le bandy de tena vao maheno ny anarany fotsiny ny olona. Ianao ara mbola tsy atahoran'ny olona no io bandy io, io bandy miteny io hoe: "Ozy président", saky miainga de: "Ozy président". Ary ny tena grave de zao, zay bandy mifanetrehitra amin'ny, ohatra fotsiny hoe marché ana tomobile zao, laha manembatremba anahy, tonga de bekoko zao, de zao zao zao, tonga de any tsy afa, araky ny tenenin'le boy ty, tonga de direct autoroute mibidana be mihitsy, tapitapika eo mivoaka ery amy gazety: enquête de blanchiment. De grande et grosse société de distribution de voitures ataonao ny investigation, ce ne sont que des jeunes hommes de 25 ans, de 22 ans, de 37 ans, satria reny ny faible de azahoana manao racket, de ampiasana. Za tsy miteny hoe ny, satria raha ampiasaina tam'le gazety ankiray zay manko izy, tonga de sirika be hoe ry zalany eo aorianan'io, de jereo fa efa midi mihitsy mamoaka an'le izy, satria le fiabilité amy midi mipetraka foana sy le notoriété. Fa raha tam'le gazety anankiray zay ny patron ny anisan'ny midina makany amin'ny concessionnaire ana voiture mihitsy manao racket, il va se reconnaître hoe raha tiany laisany ilamina ny dossier an'laisany, de meo an'izao ah, de manginy zay, de sady alamiko koa io amin'io, plusieurs millions amin'io. Plusieurs centaines de millions zay ny mode opératoire an'io bandy io. Na iza zao ary efa tratran'izany, efa nataony olona io an'izany a. Vavolombelona io Rolly any amin'ny prison io. Zany hoe raha ohatra zany le olona manembatsembana andralahy, mahalala ny zavatra marina ataondralahy, tonga de miditra direct be, araky ny tenin'ny ty ranamany ty hoe fa nahoana ozy izy rehefa ny zanaky ny avary de zanaky ny avatsy de andao. Be dia be eto Antananarivo io, de tena manam-bola daholo zany ny olona eto Antananarivo. De mba jereo, alaivo amin'ny lopy hoe taiza taiza daholo reto building be dia be reto. Fa misy mizana tsinjinila anatin'ny fitantanan-draharaham-panjakana, fitantanana an'le firenena. Fa rehefa hoe zanaky ny avy atsy manao zavatra, sécurisé. Fa rehefa zanaka avy ary manao zavatra, tonga de mpitsoa, tonga de any Tsiafahy. Voteo, a. Ty mbola vary mangatsiaka ny fanjakana. Mbola misy olo giazan'ny fanjakana any Tsiafahy. Monomono ao Toliara ao, a. Zanaky ny faritany Toliara. Eo mahatonga an'le ambiguïté tafiditra ao anatin'le piège ity ranamany ity hoe lasa ary zay no mahafetra an'le manao hoe ozy président. Zany hoe ny rihatra rehetra zany de any amin'ny karaha tam'izany andro rany diabolisé izy amin'io, tsy mahalala ininona koa, hatramin'ny zanany lasa manao dédoublement hoe sady tao an-trano zaho a masoko mihitsy ny nahita hoe ino mateo niakatra any ambony any, midro ana tomobile, maheno radio ana vehivavy zay hoe any amin'le toerana mitifitra olona any Mathieu am'izao oro zao, nefa masoko nahita anazy niakatra teo amin'ny sitan'ny PSD taloha io. Azonareo de mipetraka le fanontaniana zany hoe ozy izy président. Somary very kely efa aloha, averina le izy azafady tompoko. De be eto Antananarivo io, de tena manam-bola daholo zany ny olona eto Antananarivo. De mba jereo, alaivo amin'ny lopy hoe taiza taiza daholo reto building be dia be reto. Fa misy mizana tsinjinila anatin'ny fitantanan-draharaham-panjakana, fitantanana an'le firenena. Fa rehefa hoe zanaky ny avy atsy manao zavatra, sécurisé. Fa rehefa zanaka avy ary manao zavatra, tonga de mpitsoa, tonga de any Tsiafahy. Voteo, a. Ty mbola vary mangatsiaka ny fanjakana. Mbola Zay le izy, ça me revient, azafady an. Fetsy le bandy le manao an'le opération satria izy ny en face manao an'le zavatra, fa miampy an'le teny hoe ozy président, de any an'le mpitondra daholo le izy no mifatratra. Mety tsy trapany Andriamatoa Andry Rajoelina zany, fa ny aminy le izy no mifatratra. De eo io olona io. Izy hoe le mpitondra fanjakana. Satria le mpitondra fanjakana tsy maka mesure par rapport an'le olona hoe vahoaka lesy zay. Fa mba trop lesy e. Le premier ministre tsy mateny satria io patron an'le premier ministre. Oui. Efa teneniko teto, efa ela ny teny an'izany hoe ny patron premier ministre tsy mivaoka malagasy fa ty Escobar ty. Efa ela ny teny an'izany. Any amin'ny fanjakana, any amin'ny tsy mangididy no atsorina, any amin'ny tsy tokony asiana totondry ny voisy totondry. Na ny tenako zao ary e. Voatery mihitsy aho miala tsiny tamin'ny Andriamatoa Rajaonarimampianina hoe miala tsiny tompoko, fa ianao no voahoso-potaka, fa raha tsy naheno amin'ny ianao mihitsy no niteny satria nantsoin'ny premier ministre dia natao conférence teo, tsy fanao manko izany raha ny tena marina, fa lazaina ny marina amin'izao fotoana izao, tena niteny mihitsy Andriamatoa Rajaonarimampianina ary ferme izy tamin'izay. Tant que tsy zaho izy miantso anao, non. Ok zay, izy moa tsy niteny hoe y'en a marre, c'est comme si niteny ohatrany hoe zay izy, fa izy manaja olona, fa tena ferme izy tamin'izay. Zay fermeté zay no nirasan'ny vahoaka amin'izao fotoana izao, satria hoe ahoana ary nareo merina rehefa manao zavatra, sécurisé ny anareo, fa ny anay tonga de gadrainareo autoroute makany Tsiafahy. Menomenona ozy izy ny olona ao. Moramora be no nanala ny bika. Fa naninona le ministre ny pêche, tsy ny pêche fa ny tourisme, tsy nasorina? Oui, marina ny Aswin Bled hoe efa misokatra ny mason'ny filoha. Eny e, fa sahiko mijoro ve? Zay aloha tsy fantatro fa ny zavatra hita kosa aloha dia misy signe hoe misokatra manomboka amin'ny hoe misy zavatra, misy signe zany hitanao aty ambadimbadika aty hoe hum, raha mitohy satria na ny communauté internationale ary mi-exiger hoe aa tsy mety tsony io an. De lasa mivadika zavatra hafa moa le recommandation, lasa izy mananona ery ananona ery, manao masin-dapiera. Ny tian'ny olona tenenina tompoko de ity olona ray ity ihany hoe ianao marina ve mi-cautionner an'io e? Raha misy olo giazan'ny fanjakana tena tsy afahy, monomono ao Toliara ao a! Zanaky ny faritany Toliara. Zaho aloha question d'appartenance na miteny ny anah aho. Avelao koa ny sasany miteny ny azy. Io mila jeren'ny fanjakana akaiky a! Reo bandy ao atao nanao volamena nanao inona nanao inona nefa atao jereny ary zaho manentana ny fitsarana fa ato ato hisy mahakasika an'ireo zalahy reo hoe mba jereo akaiky fa sao dia zava-tsy eritreretinao kely io anie miany ohabola aminay zay. Foly avao mandavo vositsy. Foly izao na Madagascar kofehy. Kofehy ihany mandavo vositsy. Vositra zany omby be reny. Ka zavatra otran'io, io zao tena mampitabataba ny olona any atsimo. Za manko mitety faritra mihitsy mijery inona ny olona. Ah misy zanakay tsy nanitsy an'io de alefa any Tsiafahy zao zao. Hain'ny fitsarana reo olona reo, tsy teneniko ny anarany. Hainy. Ka izay le izy, tsara ihany ny mifampita, tsara mifananatra, tena marina ny tenin'le ranamana ity hoe ha za hozy izy ny ahy no teneniko, eo manko le mahatonga an'le za miteny hoe ary mbola verifier fa marina ny tenin'ny ray aman-dreny, ny filoha Ratsiraka hoe tsisy cause côté zany, tsisy. Ry Behary e, tadidiko tampoka, saotra anareo ny nampatsiahy an'izany. Sendra ny critique avec véhémence. Iza ny sanatria, tena sanatriaviko mihitsy. Miteny, eritreretina hoe zanaky ny avy any amin'ny faritra no miteny hoe ohatran'ny tsy mety an! Ohatran'ny misy zavatra tsy mety an! Vita an! Vita an! Tiako tenenina hoe misy karazan'olona ohatran'izany foana ary izay no mampatonga an'ity firenena ity tsy mandroso, misy karazan'olona sarotra ny maka décision momba azy noho ny antony maro samihafa izay tsy fantatra hoe inona na hoe inona. Dia samy mahalala any ny vahoaka koa efa leo mahita an'ilay izy hoe aa mba tena efa mba tsy rariny kosa satria ah mba hitan'ny vahoakan'i Toamasina anie ny zavatra mitranga any Toamasina e! Na ny fanaovana poker à gauche, ny fanaovana poker à droite hatramin'i Majunga, hitan'ny olona izany. Tonga any amin'ireny faritra ireny ny zesta, ny sipa manja, ny inona, ny fananana quatre quatre tsy fahitan'ny olona hatramin'izay niainany. Manindrinindry, milanjalanja, ohatran'ny hoe mijery, miala tsiny aho tompoko amin'ilay fitenenana, ohatran'ny hoe mijery tay ry zalahy mijery an'ilay olona. Aiza ny olona nitsoromotra? Dia any amin'ilay fitondrana ilay izy mikapoka. Hifonana re tompoko amin'ny teny diso fa zay le zavatra mitranga ary mandona le izy ary tonga de mandona be hoe io ara fa manomboka tezitra ny olona, mety hiteny nareo hoe ah asiany fleury carbonate le izy, tsy maninona fa ny aho aza zay foana, rehefa tsy eo amle fitondrana intsony le olona de lasa namako, zay le izy, lasa namako fa rehefa eo izy de rehefa miteny aho de hoe ah solution an'izany fanapahan-kevitra, tsy adala ny vahoaka. Eh? Ndao ary heno an'ity inona re ny hira henointsika e? Mba hira mba miainga e. Miala tsiny, hamarana ny fandaharana tsika, milady tsika zany an, hiverina resaka hiverina eto an dia hanao fandaharana vaovao. D'accord? Mandra-pihaona ary veloma mahafinaritra tompoko isika rehetra. Inona re ny hira e? Mba mangataha. Tsy fantatro hoe inona no atao. Hay ty ka. Ty, nisy nangataka ty an. Faranantsika amin'ny hiram-pivavahana ny hirantsika satria nisy nangataka ty hoe tena mba tsara iny hira iny Monsieur Fleury a, fa dia ifonako ihany koa raha misy diso ny zavatra noteneniko ary isaorana antsika rehetra tamin'ny zavatra natao satria tsy afenina fa indraindray ianao very any amin'le le ligne d'idée eto an, na le feeling dia manjary adino indraindray le tena hoe ato ny tena tady kirarony ity na ohatran'izany. Ndao ary an. Inona moa le hiran'ny député Nicolas tompoko azafady fa adinoko le titre. Jesosy ô, malalako, mila anao zaho. Raha vao mifoha maraina aho, mahatsiaro anao. Fa ny aminao, eritreritro ny fitiavako. Raha izao rehetra izao, tsisy atakaloko anao. Adalanao aho Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao, fa ny aminao irery ihany fitiavako. Adalanao aho Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao, fa ny aminao irery ihany fitiavako. Malalaka ianao. Marary aho, Tompo ianao no antsoiko. Malahelo aho, Tompo ianao no tsaroko. Mijaly aho, Tompo ianao no tadiaviko. Mifaly aho, Tompo ianao no izarako anio. Mila anao aho, adalanao aho Jesosy ô. Tsy misy atakaloko anao, fa ny aminao irery ihany fitiavako. Adalanao aho Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao, fa ny aminao irery ihany fitiavako. Malalaka ianao. Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao, fa ny aminao irery ihany fitiavako. Adalanao aho Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao. Fa ny aminao irery ihany fitiavako. Handalo anao aho Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao fa ny aminao irery ihany fitiavako. Handalo anao aho Jesosy ô, tsy misy atakaloko anao fa ny aminao irery ihany fitiavako. Malalaka ianao Jesosy ô, malalaka ianao Tompo ô, malalaka ianao. Ka nofintsika hoentinao ahy anatiko any rava reo manda manodidina ahy. Ahoana no anaovanao zany e? Toa misy afo mamaivay ny masonao. Manainga ho sahisahy mampatsiahy ahy hoe ahy olona afaka. Ekenao ny mazao ahy. Ah, sambatra aho manana anao. Ah, sandratro aho. Ny feoko hanambara tiako ianao, tiako ianao. Ny feoko hanambara tiako ianao. Tiako ny mihaino ny feonao. Mitondra ahy lavitra izao tontolo izao. Tontolo izay namboarinao ahy ary misy afo mamaivay manafay. Izay narehitra ho antsika ary ny manodidina azy no hizara. Izay rehetra any anatintsika. Ah, sambatra aho manana anao. Ah, sambatra aho. Feoko hanambara tiako ianao, tiako ianao. Ny feoko hanambara tiako ianao, tiako ianao. Ny feoko hanambara tiako ianao. Nandrano lalina za tsy aleo ny fitiavana izay mamatotra aminao. Tsy misy azo Des clients à proximité avec les annonces Local Service. Vous pouvez toujours en faire un peu plus pour votre Sambatra manana anao. Sambatra feoko hanambara tiako ianao, tiako ianao. Izao rehetra izao alana tiako ianao, tiako ianao. Izao rehetra izao alana tiako ianao. Ooh. Any anao Spiritomao. Hifanao veloma amin'izay hira izay tsika ary tsy afenina aminareo fa tsy ho ela hanana vaovao tsara tsika eto amin'ity fandaharana ity raha sitrapon'ny Tompo satria efa ela ihany izay naniriany izay hiovan'ity fandaharana ity ho lasa tena hoe amin'ny tena raha izy amin'izay. Tsy ho lazaiko eto hoe inona satria mbola tsy hoe suspense fa an-dalana fiovana tsika. Ndao ara, lakin'ady any. Ndao. Asa mba mahatsiaro namana Manakory anao agny zay my lover Tsy haiko adiresiko zany Fa miada be anao agny Sa misy raha mandry Sa tereny zava-misy ka tsy naintsy nagniky Fa miada be anao agny Sa misy raha mandry Sa tereny zava-misy ka tsy maintsy nagniky. Foko firy sady marary mandiniky ny lazanay fa tsy mampiova fitiavako anao io baby. Na ho zato tao tao miamby fitiavako anao mafy mafy miangavy mialao mba omeo chance mba omeo chance ah omeo omeo. Firy sambo sima Sendra viva Mampitondraigna agnaraka Hafaly be anao agny Samy zaly mitovy aminay Sa zegny latsy ka tsy afa manotry Hafaly be anao agny Samy zaly mitovy aminay Sa zegny latsy ka tsy afa manotry Foko firy sady marary mandiniky ny lazanay fa tsy mampiova fitiavako anao io baby. Na ho zato tao tao miamby fitiavako anao mafy mafy miangavy mialao mba omeo chance mba omeo chance ah omeo omeo. Zaho tsy magniry raha ratsy satria. Eny ary an, veloma daholo tompoko an. Amin'ny lahady indray amin'ny 1 ora any Madagasikara. Mandra-pihaona. Nadia. Oui, papa. Avy moa anao fa misy raha hozakako aminao. Eka. Tsy maintsy mifara.